iny e, na dia hoe ao amin'ny ambony ao izy ao amin'ny efitrano ao an. Tena olom-baovao be izy amiko. Tena nambinin'Andriamanitra mihitsy nareo mianaka. Matoa nahazo deuxième chance ohatran'izao a, mba ahafahanareo mifankalala tsara. Fa iza zany le olona ho resaha maman? Iza moa raha tsy ilay tompon-tranoko? Mety daholo lesy hadisoan'i Lana a! Ianay koa! Na hoe mora ve? Mbola hiverina any tsika ka! Fa miaraka miverina any. Sady amin'izay fotoana izay an, efa amin'ny anarako ny trano. Lehilahy sa vehivavy ilay tompon-trano? Fa hoe hijerevako ny akanjo anaovako akia! Fa ndry ity ngamba efa mitsetsina tavy mihitsy io loha io dia tsy afaky ny saina an! Hein! Moramora kely le vava a! Tsisy idiran'ny loha mihitsy izany resakitsika izany. Fa tsisy idirany ahoana e? An! Raha nanaraka ny teniko izy hatramin'ny voalohany an, na 600 millions na 800 millions, na un milliard no tediavinao an, tsy olana mihitsy izany. Fa zao jereo, tsy misy azo raisina na ny ray na ny ray. Afaka migalabona eraky ny trano na eny amin'ny piscine dia za no manao ny raharaha rehetrarehetra. Aleo aloha zay sy Momo hiresaka kely. Ee, zay foana natao dia zay ohatr'izany io zaza io dia tsy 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 afaka nandray ny andraikiny mihitsy izy. Ataony ohatran'ny fitaizana zazakely foana. Voalohany aloha an, tsisy olana an, dia faharoa an, tsy ho lehibe ahy handray andraikitra mihitsy anie papa raha ohatran'ny hoe isaky ny solafaka dia antso vonjy any amin'i papa foana an. Mbola manana option iray hoa tsika. Option inona dia option ahoana? Hiasina ahoana e? Dada ve? Ndry koa aza maika midadadada eo. Efa hita fa iny daholo no nahatonga an'izao problème rehetra izao. Plus aho mihaino anareo miteny hoe milamina plus ohatran'ny tsy sûr zany hoe tena milamina marina ve nareo? Milamina ka fa eny e, andraso aloha anontaniako an'i mama. Ilay momba an'ilay sinoa. Maninona? Fa tsy azoko maninona izay tsy tsy ilay chambre akory. Dia tena tsy misy mihitsy ve? Humm. Ndao ary asiana e! Zany hoe miady zany an mbola moramora. F'nareo zao sady miady an no olona roa tsy mifankalala. Maty ange izy mamy e! Dia rehefa maty izy, nandevina anazy tsika, za nandevina, tsika rehetra rehetra niara nandevina anazy tany daholo. Normal be raha ohatra ka nisolo vady. Ny zava-dehibe amintsika aloha izao an, dia hoe efa eto izy. Misaotra lesy a. Mieritreritra momba anah foana e. Ka efa miteny an-dry nge za hoe eto foana aho e. Zany moa ny ataon'lah ry Bolida. Nefa maman miteny hoe tokony hisaraka amin'lah za fa ianay ihany no mendrika anah. Amin'ny fomba ahoana no hisarahako amin'ny olona tena tia anah ohatr'izany? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaoda batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Mandresaka kely anah. mirenireny taty vao. Hey, ndry koa. Tsy misy an'izany akia. Mipetrapetraha. Merci taty a. Ary angaha mbola matory? Noro ve? Ie. Ah, efa lasa nivoaka izy ka. An? Fa nivoaka aiza? Dia tena tsy haiko mihitsy akia. Fa za raha mifoha angeo a, efa tsy hitako tao amin'ny efitrano intsony izy. Sao dia. Ah, aza ratsy eritreritra ndry e! Fa lasa nivoaka any hono izy sy anay, hozy izy nga dia. Hay kosa, efa tena ratsy ny saiko taty e! Ka za koa ry nge nanao ohatran-dry izany e! Tamin'ny mbola tsy nahita, tamin'ny vao tsy nahita anazy. Hum, dia nankaiza ary hono zareo mianaka? Hay moa taty teo efa niteny hoe tsy hain'i taty, azafady re a! Tsisy tsiny akia, fa tena tsy haiko mihitsy akia hoe za koa range mba te halala e! Hoe nankaiza izy dia nanahoana ny dian-dry zareo? Eny e, fa ny zava-dehibe aloha sady vaovao tsara mba hoe mifanaraka sahady izy mianaka. Tena izany mihitsy, fa raha izay taona ela be tsy nihaonana izay an, tokony hifanaraka tsara dia tokony tsy hisy fisalasalana. Fa ny zavatra mahafinaritra aloha izao dia hoe mifanaraka tsara izy mianaka e, izay no tena zava-dehibe. Eny ho'a ry taty. Miando. Ouais, coucou Loane. Fa manao inona eto ndry? Nasain'i maman nandeha nianatra aho. Dia asain'i maman mandeha mianatra ndry dia eto? Ka ilay fianarana tsy vao izao moa izany e. Efa ela ilay fianarana no tsy mety azoko. Ka izay anie akia miandy mila andehanan-dry makamo foana e! Izay izy tsy azon-dry izay mihitsy. Izany ve? Koa tsy fandaniana andro be ve akia izany? Ka izany akia ny atao hoe mianatra a! Mandeha any ndry a, tsisy niniana azon-dry. Mivoaka avy any ndry a, azon-dry amin'izay. Izay ilay hoe mianatra. Ohatran'ny tsy mety amiko izany ka. Ohatran'ny tsy marina moa izany raha aminà e. Mandeha any aho izao an, tsy misy zavatra haiko. Dia mivoaka eo aho, marary be ny lohako. Hum ka. Tsy mety amiko akia izany ka. Ok izao. Ahoana ary izany no ataoko e? Hiandry an'i Noro aho ve sa tonga dia handeha? Nefa anie zareo koa tsy fantatra hoe lasa aiza no tsy fantatra hoe tafaverina vetivety ve? Ka maninona raha telefaoninao i Anay e? Dia anontanianao. Humm ka ok izao taty an. Fa maninona koa? Sao dia very fotoana fotsiny eo anie ianao e! Sao dia hariva be ry zareo vao miverina. Eny e, izay koa aloha e, fa fa tsy tiako koa nge le hiteny amin'i Noro hoe ato aho dia lasa maimaika izy handeha hijery anah aty nefany an, mba tiako izy hoe mba miaraka amin'ny zanany, mba miaraka amin'ny anay e. Eny e, marina aloha izany e. Dia inona izany no ataonao izao? Aleo fa aleo endrasako kely eto e. Fa hono hoa, i James angaha tsy eo? Ao koto ka, ambony ao izy. Andraso fa tsoko izy hidina aty. Azafady taty a, ah dia manelingelina anao foana aho. Sady ny tena marina koa ny cahier-ko mbola any amin'ilay tranonay taloha. Dia nefa izaho le tsy mahazo mankany intsony hono dia kamo be aho. Tranonareo taloha ahoana? Nga nareo nifindra trano? Ie, efa nifindra trano izaho sy maman. Nareo tsy taty Alisoa irery ve? Ie, miara-mipetraka amin'ny vahatra izao izahay. Le toy an'ilay resaka tamin'iny? Resaka inona? Fa nisy inona? Le resaka. Eny e, aleo zany ho any. Dia maninona moa zany ndry no tsy mahazo mankany an-tranonareo? Ka tsy za rery ka, fa na maman koa ary. Le hoe efa tsy mipetraka any intsony hono zay dia tsy mahazo mankany intsony. Humm, le toy an'ilay resaka tamin'iny marina izany. Fa resaka inona foana izany e? Tantara mitovy aza izany. Resaka tsisy dikany akia zany miandraka. Sady eny e, aleo zany ho any. Dia hipetraka eo foana zany ndry io? Ie, mandra-pahatapitry ny lera aloha. Dia tena tsy hianatra ndry? Tsy handeha hoa za ka. Sady aiza koa ary misy olona handeha hianatra tsy misy kahie e? Marina aloha izany e. Fa ndry io handeha ho aiza? Za koa ki tsisy alefa mba voaboaka fotsiny aho. Hay, koa tsy ndao zany hiaraka handehandeha tsika Suzy? Ndao ary e! Ndao zany. Amin'ny firy hono ho avy eo izany olona izany? Maraina hono. Izay ange mahatonga anà miteny an-dreo hoe mila vonona alohan'ny hahatongavan'ny zareo tsika e. Ndry ity toa nijanona indray. Fa ndry io aloha ve izany dia tena tsy mba mino mihitsy hoe vitako ny handresy lahatra an'izany olona izany an, hiova hevitra tanteraka. Tsy hoe tsy mino an-dry aho, fa na izany ara tokony mba hitan'ilay olona hoe paozin'olona vonona ny hiala tsika. Raha resin-dry lahatra ry zareo an, arahaba soa arahaba tsara, mijanona tsika. Raha tsy milamina moa. Fa inona koa no tsy hilamina e? An? Jereo amin'izany anie e! Ndry ohatry ny tena mbola tsy resy lahatra sy tsy matoky anah mihitsiny. Tsy matoky ny charme-ko. Fa hoe tsisy idiran'izany mihitsy. Izany mihitsy no tiako tenenina. Sady efa be koa ange akia izay zavatra nisy izay ry Harisoa e! Inona indray no be e? Ndry ve hoa tsy mahita hoe ah, ok izao. Tsy mahita inona indray e? Ndry ve hoa tsy mahita hoe Ohatran'ny mivaly amintsika daholo ny raha tsy vita hatramin'izay. Mba inona ary ki izany toe-tsain-dry izany? Tena mivaly amintsika ahoana ny ratsy nataontsika e? Ka indraindray aho manontany tena mihitsy hoe fa dia nahoana loatra ary? Te hahita an-dry ny handamenantsika azy eo avy eo. Mijery fotsiny ny ataon-dry. Eny indray amiko. Bonjour Karina. Ah, bonjour Lisela James. Bonjour Lily. Ao ny vaovao. Fantatro indray. Tonga haka an'i Noro andeha hanao shopping indray ndry. Ary efa fantatrao mihitsy. Kanefa zao. Izy tsy ao fa lasa niaraka amin'ny anay. Ie, efa izay mihitsy ny tenin'i Taty teo ka. Fa tsy tsy maninona izany e, dia mba miresaka amin'i Landry ako. Ko zara koa azako. Dia nanahoana ny nareo tato e? Nanahoana ny alina? Ny alina, ny alina, ny alina izany moa akia dia ohatran'ilay alin-dririnina ireny. Alin-dririnina irery, izay angamba ny azo amintinana anazy. Fa ahoana? Fa melamosina angaha? Sa hoe hafahafa? Sa tsy azoko. Ny hoe ny fahamelamosina, tsy haiko hoe nitodika nankaiza akory ary ny lamosiny, tsy haiko, havia, nitodika niankavanana, nianatsimo, nianandrefana, tena tsy fantatro mihitsy satria ny antony, tsy iray efitrano izahay. Hum! Fa tsy miaraka ve? Za koa aza akaiky mba diso fanantenana tamin'izay resaka izay. Fa ahoana koa ary izany e? Ka zany hozy mamako, olona roa samy hafa hono izay. Hum! Dia misaraka efitrano mihitsy ve izany? Dia izany ve tsy vao may hanahirana anareo sy ny amin'ny fiverenan'ny fitiavanareo taloha ireny? Hita mihitsy ny akiko. Tena izay mihitsy nge ny eritreritro mamy e. Kanefa raha ny fieritreretako an, hoe tokony mba hoe miaraka chambre mihitsy izay raha ny tena tokony ho izy. Izay mihitsy. Fa mba ahoana hozy Noro amin'izany? I Noro ve akia dia hiteny an-dry an'izany na dia hisy inona ary io a! Tsy niteny n'inon'inona mihitsy izy. Ka tsy mba anontanianao azy ve ny heviny e? Tena mety ny hevitranao hoe aza ny anontana azy nefa fa maninona raha mba indry no manontany azy miresaka aminy? Dia mba hazavain-dry hoe tokony miaraka efa chambre nareo na ohatran'izany dia hazavain-dry anazy eo ny rehetra rehetra e! Sa ahoana sisa ndry? Aleo ary fa ho resahako izy e! Fa nefa James a! Za mahita hoe tokony miverina mikoty anazy indray elah. Eny e! Na i mama aza ange miteny an'izany e! Ka zay mihitsy ka! Eny e, fa andraso fa ho resahako izy e! Fa zao moa lesy avadiko mihitsy aloha ny resaka. Ah, ahoana akia? I elah ve, efa niresaka tamin'lah ve i Ndry? Ndry niresaka. Oh, resaka inona akia? Aa hoe momba ny asany ohatra sy ny sisa. Aa ka! Fa misy olana angaha? Aa aa tsy hoe tsy hoe misy olana fa mba mba te hisikotra an'lah koa e! Zay ve aa, ry Ndrina tsy mbola niresaka tamiko resaka momba ny asany izany mihitsy. Tena na miresaka resaka milamindamina foana hozy izy nedala. Hay. Dia milamina izany ko. Fa mba firy ary Noro no tonga eo e? Tena raha izay indray aloha akia tena tsy fantatro a, tsy niteny zareo hoe amin'ny firy no miverina. Fa lasa any fotsiny ireo dia tsy fantako hoe ahoana. Miala tsiny indrindra aho koa tompoko fa za mihitsy no tsy nijery lalana. Fredy? Ka tena tsy miova mihitsy ianao a! Catherine. Catherine ve ty? Aiza koa ny tsy hiova e! Volo efa tsisy tsony. Kibika jereo ty izy avancé be ohatran'ny fitenin'ny olona. Tena miala tsiny retsy fa tena tsy tazako ndry e! Ndry ary zao no tena tsy miovako. Hay, Frediko. Tsy manao izay mahasosotra moa e. Ka tena marina izany e! Dia ahoana? Inona ary ny vaovao an-dry e? Ry ela tsy nihaona izay. Firy izao ny ankizy manao an-dry ramose? Zanako aloha ray, zafikeliko koa ray, fa ramose efa ela nandao an'ity tany ity. Tena miala tsiny fa tena tsy nahalala aho. Efa ela izany. Ary ny anao manao ahoana? Ny ankizy ve no tian-dry anontaniana sa i madama e? Madama ihany koa nge ataon'ny olona hoe ankizy e! Izy no mitambatra. Hay, raha izay indray an, roa vavy ny zanako. Efa samy niteraka daholo ry zareo dia ny dikan'izany aho manan-jafy kely aho. Telo lahy, roa vavy. Ary tena mamokatra be nareo izany an! Eny e, azo lazaina hoe mamokatra ka. Madame Karela? Eh, bonjour Madame Nadia. Ao ve Monsieur le DG zay? Ohatran'ny mbola tsy tonga izy. Zany? Efa hatramin'ny maraina ve? Oui, ohatran'ny mbola tsy nandalo teo mihitsy aloha izy e. Mahagaga koa izany. Mety mbola any an-tranony angamba izy izay. Hum, efa nankany an-tranony ihany aho fa ohatran'ny hoe efa lasa niasa hono izy. Hum, nefa tena mbola tsy nandalo teo mihitsy izy. Seza koa ry anay izany. Hiandry an'azy izany Madame Karena sa. Ary CV inona daholo akia ireto? Fa madama koa aloha efa tsy eto an-tany intsony e. Efa nandao an'ity tany ity izy. Izany? Efa ela ve? Ka tsy azo lazaina hoe haingana fa efa aty ela ihany koa. Fa misy an'ilay atao hoe délibération dia narary efa naharitra ihany izy tany. Eny e, tombon-dalana ny azy. Inona no tian-dry lazaina e? Ny an'izy roa izany e! Izy efa samy lasa. Dia ahoana ry ty e? Hisakafo izany ty e? Ie, manao manao fotoana amin'i Raozy ahako, hiaraka hisakafo izay roa. Hay, tsara kosa izany. Hay ve nareo sy Rozy mbola mihaona foana e? Eny e! Mihaona matetitetika araka izay azo atao. Ary maninona moa raha miara-misakafo aminay ianao e? Ah, satriko dia satriko fa izao mbola misy fotoana maika ho alehiko. Aleo amin'ny manaraka. Eny ako. Aleo izany amin'ny manaraka. Hono aho, maninona raha mba ataon-dry an'ity numéro an'ity dia mba miantso an-dry aho rehefa misy ilako an-dry e? Tsy maninona mihitsy ka. Zay izany, antsoiko ndry rehefa misy ilako an-dry a! Fa za io mbola misy fotoana maimaika ho alehako mantsy. Eny ary e! Ka manaraka izany. Eny ary e! Mazotoa nareo sy Rose a! Dia izao retsy a! Faly be aho nifanena tamin-dry. Zay a! Dossier ana recrutement reto. Hay manao recrutement ny société Razanakoto sy Fils amin'izao? Oui, manao ry zareo amin'izao. Hum, dia recrutement à poste inona aloha ty? Commercial e! Ilay manao porte à porte ireny. Hay. Dia oviana hono akia ny fara-fanaterana dossier? Ohatran'ny ohatran'ny tsy jereko e. Dans trois jours. Hay, mbola misy hetsehina tsara kosa izany ko. Oui, mbola malalaka be mihitsy ka. Tsy izany akia fa afaka miresaka be aloha tsika. Bien sûr, azo resahana daholo ny zava-drehetra e. Tena mahafinaritra, mahafinaritra akia izany. Dia ahoana akia? Inona daholo izany hono akia ny critère ilaina amin'izany? Azafady akia Katy a! Azafady akia fa tena tara be aho. Dia inona hono izany no tena nahatara an-dry ohatr'izao e? Ka hitan-dry e! Tsisy tsy nilamina indray ange hono ilay entana nalefako ho an'i Nicole e! Dia mbola nanamboatra an'izay tsirairay indray aho. Azafady akia. Asa koa izany. Koa tsy tena asa be ve retsy? Ah! Tena asa be tsisy ohatr'izany mihitsy. Raha tsy izaho ve izaho ho tara be ohatr'izao? Ah! Sady tena noana be akia izaho izany a! Ka mazotoa ary e! Misaotra akia. Tonga dia nalefako milolo ilay commande a! Ah! Tsy maninona ka, tsy maninona fa misaotra indrindra. Tantaraiko zavatra ndry. Zavatra inona akia? Alefaso fa mihaino an-dry e! Ndry ve ity efa nahalala hoe maty ny vadin'i Freddy? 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 Freddy iza moa? Fa mahalala Freddy firy koa ary ndry ity e? Le seul et l'unique, le tokana. Tena marina? Hay ndry koa zany tsy mahalala an. Hum dia iza izany no niteny an-dry an'izany? Fanina teo izay. Tamin-dry mbola Teto tsy ve? tonga. Nareo sy Freddy e? Eny. Nahita azy izany ndry? Eny ho'a, tamin-dry mbola tsy tonga teo izy. Liliane! Liliane ô! Liliane! Liliane! Ahoana izay madama? Misy zavatra ilain'i madama angaha? Manao zavatra angaha ndry? Manao couvert. Efa masaka izany ny vary? Ie, kely sisa. Anaterana vary sy laoka eto angaha madama? Ah ka! Jus fotsiny anaterana anà dia asivo an'ilay glaçon ireny. Jus fotsiny? Sao dia asiana biscuit? Ah ka! Aleo izay ihany. Hay. Eny ary. Dia Liliane, aloha ah, hitondray boky. Boky? Hum, le boky famaky made ireny. Hay, eny ary. Tena ah, mahafinaritra ihany le fiainana ka. Fa raha zao aloha no tratra madama be, ray angamba ny lohako. Tsia, nga moa tsy efa ray ny lohako e. Tsy raraiko an'izany rangaha. Mba mampiada-tena koa indraindray. Ouf! Dia ahoana ozy? Dia mbola ohatran'ny taloha ihany ve izy sa tsy miova? Tena tsy miova mihitsy akia izy a! Za range akia lazainy fa hoe niteny anazy an'izany aho dia lazainy fa hoe mandainga hono, ny volony ara hono efa sola sy ny sisa e! Nefa ny akia dia Freddy ihany ny Freddy a! Humm! Sambatra indrindra i Thanase. Tahak'izay akia izany za tsy nanamboatra ny entan'i Nicole dia mba tonga aloha teto. Dia nihaona taminy ve? Ie, izao lasa tsy hitako izy. Efa mba niezaka ihany akia izaho nitazona azy e, fa mbola maika hono izy fa manaraka hono. Humm, tsara kosa izany. Dia nitenenin-dry ve hoe mba hiaraka hisakafo amin'i Raozy? Mazava ho azy, teneniko mihitsy izy, dia fa mbola maika hono izy hoa, dia manaraka hozy. Humm! Dia ahoana akia? Dia oviana hono akia ny vadiny no maty? Narary ve izy? Tsy tena hanam-potoana niresahana betsaka izay fa narary efa ela hono. Izany ve? Mampalahelo kosa akia izany e. Dia tena hoe mampalahelo mihitsy ve? Izany mihitsy ve no tena eritreretiny? Ndry manjotra mitsikitsiky izany ko. Ndry koa izany e. F'aiza koa misy olona maty vady tsy hampalahelo izany e. Tsara koa ity sakafo ity izany an. Nahay commande ndray. Ity ilay izy madama. Ah! Ah! Tsara izany. Sady mangatsiaka tsara. Ah! Mbola misy zavatra ilain'i Madama Nanga a? Ah, tsisy ka. Any avy teo ny raharaha. Eny ary. Raha mbola raha mbola misy zavatra ilain'i Madama dia antsoy aho a. Tena lasa hoa aky ny saiko ry Mbox. Mbox? Mbola tiana? Ah, fa tena tsy hain-dry mihitsy aho izany tonga teto e! Tsy haiko akia ndry e! Ahoana hozy izy ndry? Tena lasa hoa ny saiko e! Ny amin'inona indray io? Hoy fa amin'ny fiafenan-dry aty aminay io. Mba moramora akia, misy maheno eo. Tsy dia maninona koa izany raha misy maheno e, tsy hitako hoe maninona izany. Mahasosotra akia izany ah! Hoe io fa miafina, nga nanao ratsy no miafina? Eshi! Iza koa ary naheno an'izany eo e? Sady tsy maninona koa izany na misy maheno ary, sady tsy za mihitsy koa izao no mampiasa ny saiko fa hoe inona izany ny antony nilan-dry niasa tany tany amin'ny chantier dia mandeha miafina aty aminay? By a! By, raha tsy niala tao amin'ny chantier aho izany dia tao foana aho, dia ahoana tsy niraisim-potsiny tao aho raha hoe tao ihany aho no niafina? Ka izay mihitsy ange ilay tsy azoko e! Hoe inona izany ny antony nialan-dry tany dia mandeha miafina aty aminay aty? Ka efa ireny noteneniko an-dry ireny hoe mila mandinika aho an! Dia maka saina momba anay sy anay. Dia ny dikan'izany izany aleon-dry niala tany dia miafina aty ambanivohitra aty mihitsy e! Eko, aty aho tsy ho hitan'ny anay mihitsy. Dia sûr amin'izany ve ndry? Jereo ndry izao izy ireny izao jereo vao niantso anah mihitsy. Ka niantso an-dry fotsiny nge izy fa tsy nitady anah e! Mbola tsy tonga taty amin-dry izy. Rehefa tsy miteny vaovao momba anah fotsiny ndry an, rehefa mody tsy mahalala zavatra momba anah fotsiny ndry an. Tsy fantany izany mihitsy hoe miaraka amin-dry aty aho. Dia sûr amin'izany ve ndry? Eny hoa, zavatra tsisy dikany izany koa e, fa hoe tsy ho hitan'ny anay aty mihitsy hoa za. Eny ary e! Ka zany akia tena tsy tia an'ireny mpanakarena ireny mihitsy e! Fa maninona indray? Za akia tsy tia an'ireny, hafahafa be ny toetran'ireny. Sady za akia matahotra sao dia sao dia endrikendrehana eo hoe za nanafina an-dry aty eo. Hum, fomba eo ny fiainako. Aza matahotra izany akia, tsy ho hitan'ny anay izany mihitsy hoa za. Aiza ihany ary Alisoa? Nilaza izy hoe ho avy eo ilay olona an. Izy nefa ity mbola tsy niverina nandeha nanao volo. Dia raha tonga eo ilay olona dia voatery hoe za ve izany no hiresaka aminy? Dia inona anefa no resahako amin'izany? Tsy halisoa nge za e! Mahakamo koa izany ka! Tsy efa tokony tsisy entana intsony ve ato? Anay? Ie, za indrindra eto. Fa inona moa tokony ataonao aty? Aa ka, tsy leran'izany aloha izao. Miandry olona aho. Olona iza? Fa inona no idiranao amin'izany e? Miandry olona fotsiny aho dia izay. Ny tsaratsara angamba aloha mandeha ianao. Sady mbola tsy fotoanan'ny kilalao anareo sy Alisoa koa anie izao e. Marina mihitsy izany. Tsy fotoanan'ny filalaovana intsony izao. Noho izany dia andana aloha mandeha azafady. Tranoko ity. Azafady hoe? Tranonao? Ah ka. Tranoko ity fa tsy tranonao. Tranonao ahoana koa? Izany e, tranoko ity. Dia dia mangataka anao hivoaka ny tranoko. Fa. Atao ny entanao. Eny e. Ny entanareo ireo moa izany dia soava aty. Dia tena hiafina aty foana izany ndry mandrapa mandrapateraka an'io zaza io? Ie. Ka tsy mety akia izany an, ndry tokony hitady ny rain-janaky ndry. Ka tsy hanainga ny dadan'io zaza io e, izay ilay olana. Hay moa! Ary Toky ka! Maninona indray Toky? Ka fa maninona nefa na maninona ndry raha tsy miaraka amin'ny anay a! Fa miaraka amin'i Toky, sady izy ange ny rain-janaky ndry e! Tsy mety izany, tena tsy mety izany. Fa maninona indray? Tsy mety akia, ianay no tiako, ianay akia safidiko a! Tsy afaka niantehatra amin'i Toky mihitsy aho hoe bevohoka aminazy aho dia dia hoe hiaraka aminy ve? Sady vohoka tsy tsy nifanarahana akory. Tsy maninona izany akia iny an! Ny anah izao mety tena falifaly be mihitsy izy maheno hoe bevohoka an-dry. Sady izy nge akia tena tia an-dry e! Ndry ohatry ny adala. Efa hoe tsy mety hoa dia tsy mety, tsy mety. Eny indray ary Niko. Ndry ihany io. Tsisy azo ifampiresahana intsony ve lesy? Tsisy resaka ataoko aminareo intsony eto e. Omeko dimy minitra ianao an, hibatanao an'ireo entana ireo dia hivoahana ny tranoko. Raha tsy izany an, hiantso manam-pahefana haka anao eto. Handeha aho e! Handeha aho. Mamanoro a! Ho anao ny anaovako an'izao. Nalaiko ny tranon-jareo noho ireo zavatra tsy vitany taminao. Mino aho fa ho faly sy afa-po ianao izay. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa adala eto aho angamba e Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aho za no love Love baby, I'm falling in love Androsa fa za tsy mba hemotra baby, I'm in love Make it juicy Ladies, mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.